Valifatin-dRavenim-paty. Nosoratan'i Maminiaina. Ho velomin'i Lanto sy Vanintsoa. Miaraka amin'i Faly. Bruno. Sy Neige. Ary Roland. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa. Davida! Fa nahoana moa aho nalainao an-keriny toy izao? Tsy matoky ny fitiavako anao angaha ianao? Tsoriko aminao nefa fa tsy sitrako mihitsy izao fihetsika nataonao tamiko izao. Aza manome tsiny an'ahy ianao ry Dina a! Fantatrao ihany izany herin'ny fitiavana izany e! Tsia ry Davida a! Raha tena tia ahy ianao dia niandry ny andro fampakarana fa tsy nanao an-keriny toy izao fotsiny. Ary nentinao natao inona taty koa moa ny fatin'i papa e? Ho fitsinjovako anao no nitondrako azy aty ry Dina a! Tsy tiako ny hondrehanao amin'ny fahoriana lava ao e! Anamboarantsika fasana tsara tarehy izy dia avelao handry am-piadanana ao e! Fa nahoana moa no tsy maintsy ianao nanamboatra fasana ho azy ka? Amin'ny maha vinantona anah dia vonona aho ny hanao an'izany e! Tsy ekeko izany ry Davida a! Niteraka ange izy e! Ary tsy vata-mankazo no naterany fa mbola olona manana ny maha izy azy ihany. Fantatro izany ry Dina saingy mba te hanampy anao koa ange aho noho ny fitiavako anao e! Fitiavan-tena ny anao e! Dia sahanao ve ry Dina ny mamotsifotsy ny fitiavako toy izany e? Mba zanak'olona manana ny maha izy azy koa aho fa tsy olona tsy misy dikany akory e! Raha mahatsapa tena fa mba manana ny haja sy ny voninahitrao ary ianao an! Nahoana no manao fomban-jiolahy toy izao? Hum! Tafahoatra ange izany teninao izany ry Dina e! Tsarovy fa manam-petra ny faharetako an! Azonao vonoina koa ange aho satria efa eo am-pelatananao e! Tsy hamono anao aho ry Dina malalako a! Fitiavana no tedaviko aminao. Ka nahoana no nalainao an-keriny toy izao ary ka? Hum! Ataonao fa tsy fanitsakitsahana ny voninahitry ny fianakaviako moa izao nataonao izao? Sa ny anareo hajaina fa ny anay atao tsinontsinona? Tsy izay mihitsy no tao an-tsaiko fa aza tsaratsarainao toy izao e! Avereno any an-tranon-draiko fotsiny izao aho sy ny fatin'i papa dia mbola tsy be mpahalala izao nataonao izao dia vita ny resaka e! Dia mbola hiverina amin'ny teo aloha ihany izany nefa ny fitiavantsika raha ataoko izany e! Asa! Anjarako indray ny mandinika an'izany ao aoriana ao. Tiako ho fantatrao nefa ry Dina fa tiako foana ianao ary miredareda tsy mety maty ao am-poko ny fitiavana anao. Samy lasa niparitaka daholo ry zareo teo ka ny sasany lasa niditra any an-trano. Ny hafa namonjy an'iny trano kely ery an-tsisin-jaridaina iry. Dia izao letsy a! Aleo tsika roalahy hanatona ny varavarana amin'izay e! Tsy mikatona rahateo izy io. Hum! Aleo jerijerena tsara ihany aloha ity ny manodidina fa tsy fantatra ange izay mety ho mitazatazana any e! Eo indray ilay ity fa handany andro amin'izany. Ialahy ve tsy sahy mihitsy aloha sa ahoana e? Sahy lesy ry Toky fa tsy maintsy mailo ihany a! Hum! Izay lalana any letsy lalana fa ndao a! Lasa raha mbola henoheno hijanonjanona eo lah ka. Andraso lesy a! Ka ndao ary e! Ndao ary fa za mihitsy no hanatitra anao ry Dina. Matoky aho nefa fa tsy hivadika ianao rehefa tonga any aminareo a! Efa milaza taminao ange aho fa mbola nidinika aorian'izao e! Fa ataonao inona aloha iny basy iny? Hiarovan-tena ry Dina a! Ny andro ange alina moa za tsy nitondra mpiaro manokana e! Tsy entinao izany ny fatin'i Papa a! Ianao ihany aloha no ateriko fa dinihantsika ny amin'ny manaraka e! Sanatria anie izany! Tsy ariako aty mihitsy ny fatin-draiko fa ze misy ahy no misy an'io. Tsy ho vitantsika amin'izao alina izao intsony ange izany ry Dina e! Vitanao ny nitondra azy taty ka nahoana no tsy vitanao ny mamerina azy e? Ka ny mpanampy rehetra ange efa natory daholo e! Hafa ny tamin-dry zareo mbola teo. Tsy miraharaha an'izany ary Davida a! Tsy maintsy miara-mody amiko ny fatin-draiko. Shh! Aleo fa heverina indray ny amin'izany e! Andraso eo aloha an! Oh le ty ry Toky a! Sady avo be nge lesy ity trano ity izany no malalaka e! Hatramin'izao tsika dia mbola tsy tonga any amin'ny rihana farany ambony any akory. Zaza miteniteny aloha lahy fa ohatran'ny mandre famindran'olona ange za zany e! Ohatran'ny hoe midina mitohatra angamba izy izany. Ka tsy hifanena amintsika olon-droa ve izany ity a? Za aleo letsy hifanena ao dia mifampitady a! Efa nisotro ny aleoko maty tsika matoa samy miditra ato ko. Njao tokoa ara ny an'lah fa efa aoka akeo nge izy izany e. Aleo letsy andrasantsika eto amin'ny fiolahan'ny tohatra eto a. Ampy fanazavantsika tsara eto. Ie, izy nareo lahy ary inona no ataonareo eto? Manaja anao tompoko. Manontany an'lisany ange aho e! Izy nareo? Mpanao fanadihadiana izay ingahy Andrino. Mba te hahafanta-javatra e! Fanadihadiana momba ny inona amin'ny andro alina le ty ary alalana avy aiza? Izany hoe. Hay tsy misy an'izany e! Mpitsikilo lisany dia omena ny sazy azy. Tandremo ry Toky fa sabatra maranitra iny avoakany iny e! Nahoana moa ianao no mitady hamono an'iny nefa izay nge tsy nanao ninininona anao akory e? Rehefa mitsofotsofo-poana tsy nahazo alanana le ty dia ananan'ny tompon-trano fahefana. Tsy fantatr'i lisany nga fa za no manam-pahefana ato amin'ity trano ity? Ka ianao mihitsy ange izany no tadiavinay raha izany e! Tsy miresaka amin'izay tsy lamboto ohatran'i lisany aho. Mazava? Hay kosa! Ampihariharianay aminao an'io izany ny maha jiolahimboto anao rehefa lazainao an'izany izay ka! Iny le tiany an'lah tatazo fa aza may vava eo an! Fa ahoana kosa no mamely tampoka ohatran'izany ramose a? An? Olona mitondra tanam-polo ve dia asianao amin'ny sabatra? Aza maika koa lah fa anjaran'lah zao e! Inn ny an'ity? Nahoana no mandositra e? Avia manatona rasa! Ho hitanao kely izany fa hiantso vonjy amin'ny olona any ivelany aho. Hifampitady eto isika anio fa mitady ho aiza elah? Ah, tsy hahatratra izany ianao e! Mandra-pihaona! Aiza no tsy azahoako an'lah anio e? Tanànako nge ry Titi e! Tsy maintsy tapaka ny lohan'lah anio! Oay! I Toky ty! Ary toa maratra be! Toky a! Toky! Ah, fa to, to, di mademoiselle mantsy e! Aa, mitsangàna ianao aloha ka! Afaka mitsangana ve ianao? Eny e, afaka aho fa, fa, fa ahoana aloha izao e an? Mitsangàna aloha hoa ianao, dia andao hanavotra aina sao tratran'ilay lozabe iny eo indray ka! Any ivelany fanazava rehefa avy eo. Eo fa tantanako ianao e! Zany alemilemin'ny tanany, zato volony miofaofa manafosafo ny endriko. Hum, raha mba tsy tapitra mihitsy moa izao fotoana izao an. Tsy afaka intsony ve ianao izany e? Ah, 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 afaka ka, afaka. Andao haingana ary e! Oay! Ary toa mandeha ra be anie ianao izany e, sandrinao. Jereo ireny mitete amin'ny tohatra ireny ko. Aa, aleo aloha manavotra aina fa rehefa any ivelany any izany alamintsika e. Ndao e. Aa, aleo fatorana vetivety io ka. Aa, ok izao aho fa aiza no ahitana zavatra amatorana an'io indray e, ndao. Ity lamba fisaboko ity no amatorana azy ka. Ao fa vetivety fotsiny. Aa, sao dia tsy mety izany mademoiselle a. Ho feno rà eo nge iny e. Aleo feno rano fa tsy maninona e. Ao. Ao ary ko. Patron! Fa misy inona no mampihazakazaka be anao toy izao e? Mitsangàna lahy dia andao ampio aho fa misy mpitsikilo tafiditra ato an-tanàna ato e! Haingana fa lasa aty izy teo e! Ka tsy aleo ve patron velomina ny anjomara fanairana dia iaraha-misambotra miaraka amin-dry zalahy izany e? Mandehana ry lahy mamelona azy fa za tonga dia hanaraka an'iny sao tafavoaka any ivelany any e! Loza ity fa tsy mbola tafavoaka akory tsika nefa efa velona izany ny fanairana. Tsy maintsy hivoa daholo izao ny iray tanànako. Ka tsy maintsy ataontsika izay hahatafavoahana ato mademoiselle fa aza matahotra ianao a. Misaotra anao amin'ny fanomezan-toky fa ahoana nefa ianao marary ity e? Aa, tsy maninona aho a. Ny raharaha teo nge efa nijanona noho ny fatoranao fa ze lalana ivoahana ato izao sisa no tsy maintsy tadiavintsika e. Oay! Henoy fa misy olona marobe nge izao mitabataba ao ambany ao izao e. Efa tafavoa daholo angamba ny oko. Andao fa aza mijanona ianao mademoiselle a. Avy any aorianantsika any koa aza nge misy ohatran'ny mirodorodo marobe mihitsy e. Dia ahoana no ataontsika rehefa tonga ao ambany ao? Zao e. Mba mody hoe miaraka amin-dry zareo koa tsika ko. Olona maro be mifanaretsaka ireo ve dia hisy hahajery endrik'olona intsony fa iny couronne eny amin'ny lohanao iny fotsiny izao no tsy maintsy esorina ko. Ny olona rehetra mantsy tsy misy manao ohatran'iny ka tonga dia fantatra be eo ianao. Ka miraikitra amin'ny voloko ange ity dia tsy afaka vetivety e. Ka ny lamba fitafinao nefa ity nomenao ahy indray ko. Tokony ho mba natao saron-doha. Io ratra aminao io tsinona tsy maintsy fatorana ko. Andraso ary e. Zao, hitako ny hevitra. Fa inona ty ataonao ty ry Toky a? Hum? Aa, aleo ty chemise-ko ty no esorina mba hanaronana ny lohanao e. Zay no ataontsika. Dia ahoana? Handeha amin'izao izany ianao? Ah, tsy maninona hoa fa andao. Efa ho tonga eto ivelany sady tsika ko. Sady ireo olona aorianantsika koa efa zao akaiky izao ko. Sao dia manahirana izany ka. Tsy misy manahirana izany fa ao e, ao, ao. Rakofy amin'ity ny lohanao dia ingeo ambonimbony ny akanjo. Zao. Dia aleo esoriko mihitsy koa ity kiraro manelingelina ity ka. Sady jereo fa tsy misy manao kiraro avo izany ireto olona ireto. Ah, mety mihitsy izany mademoiselle. Miaramila sy ny mpiasa trano daholo mantsy nge ireo e. Aleo ary fonosiko an'ity akanjo lava ity ny kiraro dia mody tazomina toy izao sady manainga ihany e. Mety tsara izao e. Aiza, mety tsara e, mety. Ny saron-dohako koa mety, mba toy ny mpiasa trano koa aho amin'izao ko. Andao re fa tsy misy mahajery an'io e. Haingana ianao e. Aty, aty ny lalantsika, ndao. Aza sintomina mafy be aho fa tsy afaka sady mirary be ny tongotro. Ay, azafady ary e. Dia mody miarakaraka amin'ireto olona ireto tsika sady manatokatona ny vavahady any. Andao, aty, aty haingana e. Tsy misy fotoana betsaka azo aoriana intsony fa ny antony niantsoana antsika dia izao e. Misy mpitsikilo tafiditra ato an-tanàna. Noho izany dia samia miparitaka any rehetra any mitady azy fa tsy maintsy mbola miafinafina any ho any izy ireo. Satria vao haingana teo no nanenjehako azy e. Izay fa samia miparitaka. Raha hitanareo dia sambory fotsiny aloha fa aza vonoina satria mbola ilaina anaovana famotorana a! Tsika ve izany fampitadiavana izany ry Toky? Hum, mety ho i Andry angamba izany fa tsy tsika ka. Andao mody hikarokaroka miaraka amin'olona aloha e, ndao e! Misaotra anao ry Toky fa raha tsy ianao angamba tsy tafavoaka velona tao aho fa ny fatin'i Papa zao mampalahelo ahy, iny ve ho azo intsony? Hum, aza malahelo ianao fa ezahantsika nangalana an'iny e. Mbola misy namako iray izay koa aza ange mbola any e. Izay ve ny nolazainao tamiko tamintsika mbola tao hoe iza moa ny anaran'izy teo? I Andry. Asa izay ny adala na nanahoana ko. An! I Andry? Voatazona any ve i Andry? Tsy hoe mbola voatazona izy aloha fa mbola ifampitadiavana ao e. Fa taiza izany e? Dia fomba ahoana koa ny naonanareo ireto e? Tany amin-dry Davida akia. An! Ry zareo izany no naka an-keriny an-dry e? Fa inona indray? Ary sao dia mba mitombona ihany ary kia ilay eritreritro hoe ry zareo no namono an'i dadatoa a! Tsy fantatra intsony izany akia. Ka efa eto am-panadihadiana lalina ny amin'izany ange aho izao e! Marina fa tsy polisy aho saingy mety hahafantatra ny marina ihany e! Hum. Ary ilay fiara mainty? Hitanareo tany koa ve? Ka iny indrindra nitondrany ako. Tsy hitan-drinka moa ny nitondrany ahy niala teto e! Hitako aloha fa saingy tsy tao an-tsaiko ny nijery hoe inona ilay fiara fa taitra fotsiny aho hoe nahita an-dry tsy tato an-trano dia nitazana. Kanjo fiara efa niainga no hitako. Fa zao aloha e! Aleo aho handeha ry izy mirahavavy e! Mbola betsaka ny asa miandry ako. Reto misy vola sao ilainao any e! Tsy karama ireny fa hikarakarana ny ataonao any e! Ohatr'inona tokoa moa ny karamanao io ry Toky? Ah, rehefa tongako eto ny fatin'ny rain'i mademoiselle dia ho hitantsika eo ihany izay ifanarahana e. Aleo aloha izay no karakaraina e. Eny e, ka tsara ho fantatra ihany mantsy izany mba hoe mora hikarakarana azy ka. Ah, aza matahotra nareo fa tsy haka vola be izany aho e. Zay fa antsoy an-telefaonina ihany aho rehefa ho avy e. Toa tsy mandry mihitsy akia izany saiko izany ry Vero ka. Na nahoana ary izay no dia antoky? Angamba akia tsy dia ho sahirana intsony loatra izy fa mety efa fantampantany ny kizokizo rehetra ao ah. Na fantany aza e! Sarotra ange ny miditra ao e! Saika tsy tafavoaka ange akia izay tao noho ny hamaroan'ny mpiambina e! Izay aloha e! Asa izay ilay namany tokana voasambotra na ahoana. Teo imasonay mihitsy mantsy nanomezan'i Davida baiko an'ireo olony mba hanao hazalambo azy. Hum! Nahanenina ihany akia izaho teo tsy nanaraka an'i Toky ka. Inona koa ny vitan-dry ihany akia? Tsy vao maika azy ndry hanahirana azy ihany. Ka sitrany ahy akia mba manampy azy na dia torohevitra fotsiny aza. Aza mila loza akia fa tsy vita mora ange ny any e. Ry Toky aza lehilahy jereo ny ratra be nahazo azoko. Maika fa ndry zazavavy kely io. Ka miasa loha eto ange kia e. Raha nanatrika tany izao tsika tsy mitaintaina toy izao akory. Dia za rery kosa ve kia ny avelan-dry eto? Ka hidiana tsara araka ny tenin'i Toky fotsiny ny trano a, dia ato ndry. Mino aho fa tsy hisy ho tafiditra izany ato. Humm! Raha vao mandeha eo ndry dia handeha koa aho ka. Fa za kosa aloha tsy hijanona rery etoko. Allô? Mihaino anao ô! Hay! Ndry! Ary toa nitapahan-dry akia? Mahatsiravina ahy tsinona ka. Fa iza izany nefa e? Tsy fantatro fa efa indroa amin'izao izao ilay olona izao niantso teoko. Dia inona hono tadiaviny akia? Te hihaona amiko hono izy fa ka afaka mandeha aty an-trano ve hono e? Sao dia mba olon-dratsy indray ary izany? Na iza izy na iza, izaho tsy handray azy e! Ny fahasahiranantsaiko aza eto tsy hitako izay hanaovana azoko. Hum! Mandehana aloha ndry matory fa aleo ahy hiandry vaovao eto ary e! Lazako ihany ndry rehefa misy eo. Tandremo ary sao matory eo aho ka miala eto ndry a! Tsy hiala eto izany aho fa miala sasatra aloha ndry e! Ndana miala sasatra aloha. Ho hita eo ny atao rehefa tafafondry. Zay an! Ravo a! Nanahoana ny nalehanareo tany? Hita ve le olona sa tsia? Toa ilaozan'ny lisa mihodinkodina fotsiny nge izy izany e! Tsy hita mihitsy patron, ka izany ange no mahasanganehana anay eto e! Mety tsy olona lavitra ange ireny ny fandinihako azy letsy e! Tsy maintsy avy eto amin'ny faritany misy antsika ihany ireny. Fa manao ahoana aloha ny endriky ry zareo patron? Raha bandy avy eto manko dia tsy maintsy fantatro ihany. Ndao fa ho jerentsika amin'ny caméra de surveillance ao e! Izay angamba no haingana indrindra. Andraso kely hoe. Reo. Jereo tsara. Fantatr'ialahy? Hay ve? Fantatr'ialahy ve e? Fantatro ka. Indrindra fa ity iray voakapanao tamin'ny sabatra ity. Hitan'ilahy ny tranony? Eny patron, tsy dia mifanalavitra loatra amin'ny anay ny tranony. Hay. Ary tena mbola afaka nandositra ihany angaha moa izy io nefa efa naratra be? Asa e! Navotan'ilay fofombadiko e! Jiro elah nge ny tohiny e! Dry! Fa ahoana koa ity nataon'ny fofombadinao ity patron? Toa ny lamba fitafiany mihitsy no namatorany ratran'ilay zalahy ity? Mahasorena mihitsy lesy a! Tovovavy tsy manaja tena. Amin'izay nge dia lasa nandositra niaraka tamin'io bandy io izy e! Dia ahoana ny fanapahan-kevitrao amin'izany patron? Tsy maintsy fongorina io e! Andao hoa eto any an-tranony. Mety tsy mbola any an-tranony aloha izy raha izao e. Fa ahoana no mahatonga an'ilay hilaza an'izany e? Tsy maintsy mbola nanatitra ilay fofombadinao izy dia afaka fotoana vitsy izy vao mety ho hita any indray. Haa! Eto any fotsiny aho aloha e! Hita eo ihany ny atao aorianan'izay. Eny ary fa ampitaiko aminy izany e. Izy mantsy izao mbola matory ko. Eny e. Mirary soa anao an. Mandra-pihaona. Dry, fa iza no niresaka tamin-dry Toky? I Toky ka. Nanao ahoana hono ny vaovao andry? Azo ve ny fatin'i papa? Mbola tsy tafiditra ao amin'ilay trano hono izy akia aloha hatramin'izao fa manamboatra tetikady. Mbola misahotaka be hono mantsy ao. Dia ahoana akia? Izany reniny marary ao an-tranon-dry zareo izany no mba niangaviany antsika e. Marary angaha hono ny reniny akia? Ie, efa tapaka lalan-dra ela hono izany reniny izany dia malemy ao an-trano ao akia. Io mba niangaviany antsika mba hanateraka anina. Na ahoana koa ary izany no tsy nolazainy mialoha e? Mijaly fotsiny eo izao izany olona izany. Mety menatra angamba izy na hoe noheveriny hoe ho vetivety ny ataony dia izay no tsy nilazany tamintsika. Ka tsy tokony hahamenatra azy izany e! Nga sitrapon'izao olona izao narary? Hitan-dry ihany ny toetran'iny bandy iny fa toa tsy te hanahirana antsika izany ko. Tsika anefa no mampiasa azy dia tsy tokony hanafenany an'izany ange e! Humm! Ndao hojerena any izany olona izany akia ka! Tsy mampandry ny saiko mihitsy izany. Inona izao no hohanin'ny tao nandritra an'izay tsy natao an'i Toky izay ary ko? Mety misy sakafo napetrany any tao aloha fa izao angamba vao eritreretiny hoe lany e! Mampalahelo akia izany ko! Eny akia. Hay ve mitaiza tsy salama toy izany izy iny? Tsy nampoiziko. Efa henokenoko ihany aloha hoe nisaraka ny ray aman-dreny dia izy sy ny reniny sisa no miara-mipetraka ao. Fa ny tsy fantatro an, hay kay marary ilay izy. Hum! Hiomana vetivety akia fa jereo anaty fitehirizan-tsakafo rehetra any sao misy azo entina ao. Tsy maintsy mandeha tsika mijery an'izany olona izany. Eny akia. Io ilay trano patron. Hay ve trano ratsy ohatran'izao e? Bandy sahirana ange ireny e, fa nga ataon'ny patron hoe manana? Zao ve no mba fananany letsy dia ny fofombadiko no tsy ahaizany miaina. Izy ve patron dia sahaka ny fofombadinao? Fa mety miasa ao fotsiny angamba izy dia mba nanavotra azy. Mpiasa ve letsy dia nofatorany tamin'ny lamba fitafiny ohatran'ireny ny ratrany fa misy zavatra mihitsy ao e! Tsy mino an'izany aho patron. Fantatro ihany ange ny toetran'ireny zanaka vavin-dRampanana iny e! Tsy mifandray amin'ny olona tsy zarizary izany. Shh! Tsy raharahako na zarizary na tsy zarizary izy fa rehefa mitady hanembatsembana ny fiainako dia fongorako le ty a! Ka izy aza mbola tsy eto ka inona no fongarinao patron? Le ty ko mbola be fanontanianao ihany. Avoay tao fotsiny le damba-jasantsy ao amin'ny fiara ao dia ho hitan'ilay eo ny antaoko e! Aingana! Loza ity! Hodoran'ny patron ny tranon-dry Toky. Dia ahoana ny reniny marary eo? Tsy ho kilako firehitra ao ve? Tena nanenenako nitsaotsaom-bava taminy fa fantatro Toky ary hitako ny tranony. Nanota aho marina. Aingakaingana lahy le ty fa mandroso ihany ny fotoana fa sao misy mahita eto a! Ho avy aho patron a! Ahoana hozy ireo olona nanontanian-dry Toky? Aiza ho aiza hono ny tranon-dry Toky? Ery amin'ry somary misy havoan-dry hono akia. Hitan-dry ry havoan-dry? Amin'ry misy alakininindry ve? Ie. Nendry zareo mihitsy hono ny farany andrefana akaikin'ny alakininina. Midira haingana ato anaty fiara ary ndry dia ndao fa sao maty nono ao ilay olona ka. Hum. Iny lalan-tany miakatra iny izany no makeny? Aa. Saingy toa mbola mihodina be any andrefana any ilay lalana vao miakatra an'io a. Vetivety ihany akia io a. Manaraka an'ity voditanety ity fotsiny dia mandray an'io lalana miakatra io. Teritery koa izany lalana izany akia ka. Sady be fiolahana a. Raha izao moa misy sarety avy any na fiara dia ahoana ny fifanenana? Dia tsy maintsy misy mihemotra ko. Oay! Misy inona akia? Misy sampana anie dia ny aiza amin'ireto no izy e? Humm, tsy maintsy ilay miakatra akia. Izay ahazoana an'io fiakarana io ihany ange no atao e! Ilay lalana miakatra any anefa ve io e? Io no izy akia. Tazano fa re ampitan'ny tanimbary iny nge ilay lalana nandehanantsika teo e! Dry, soa tsy izany ary no izy e! Fa ahoana akia? Ka avy teny ampita teny ange tsika teo no nitazana e! Nilamina tsara tety, nefa izao no niakatra ny tanàna toa mahita dona-tsetroka aho. Fa setroka ahoana vetivety tokoa ary io akia? Oay! Jereo fa misy fiara mirimorimo be koa nge iny avy any ambony any iny izany e! Soa ihany f'efa tapo-tanety tsika ka afaka mivilina any anaty bozaka aza e! Avilio tokoa akia fa toa toa tsy mitandrina mihitsy ange izany e! Ainga ndry fa efa eo akaiky io sahady e! Tandremo! Tafahoatra ny tamboho ihany aho na dia somary sarotsarotra aza. Midina ao an-tokotany izany sisa izao no atao. Hum, tsy misy olona tazako mihitsy aloha izao eo an-tokotany e, na eny am-baravarankely. Hum, tonga dia tsambikina ary hazakazaka avy hatrany hamonjy ny varavarana. Oay, toko marina an! I, i Andry, fa, fa ahoana ry ty a? An? Niafina tato foana hatramin'izay fa izao vao fantatro hoe mangingina ny tanàna dia saika ahotra tamboho amin'izay hivoaka. Isaorana an'Andriamanitra aloha fa tsy naninona lahy a! Za ange ry ty zao efa nitaintaina ny amin'lah mihitsy e! Aa, tsy naninona ka! Fa tsy azoko aloha hoe ahoana no nataon'lah e, an? Hitan'lah, vao voakapan'ny sabatra ialahy dia noveriko fa maty. Ka niomana hiantso olona tany ivelany aho mba hisambotra an'ilay mpamono olona iny. Ny kanjo moa nenjehany. Hay ve? Teny am-pandosirana azy aho no sendra lavaka. Tsy hitako mihitsy io ka latsaka tao aho. Soa ihany aloha fa tsy dia lalina loatra ilay lavaka e! Izany hoe nandifotra fotsiny. Angamba mety hoe fivoahan-drano izy io. Dia niepoka niafina tao izany lahy? Ka izay sisa ny fara hevitra e! Ah, tena nety letsy izany ry Andry a! Matin'ny teo nge lahy raha tsisy an'izay e! Natahotra ihany aloha tao sao mba fantany hoe latsaka tao ka lasa niantso olona izy. Naheno alarme naneno aho mantsy taorianan'izay. Aa, tsy hita mihitsy aloha ialahy fa izany hoe alarme nanairan'ny iray tanàna iny mba hoe hikarohana an'lah. Hay henon'lah koa iny e! Ka mbola tao nge izay sy Dina tamin'iny e! Iny koa aza no nanararaotanay nivoaka nge e! I Dina? Eny hoa, i Dina e! Le zanaka vavin-dRampanana. Hisy ny faty indray nge le hitantsika navoakan-dry zareo tamin'ny fiara iny anie e! Fa ahoana ary ity izany ry Toky a? Aa, mbola resaka lava ny amin'izany fa ahoana? Mbola vonona lahy izao sa ahoana aloha? Ka hanao inona indray ary e? Ka zao ary e! Haka an'ilay fatin'ny rain'i tsika. Mbola tafajanona ao mantsy ilay izy. Zay izany niverenan'i lahy aty io indray e? Eny e! Sady haka an'izay aho no nieritreritra ny hoe hitady an'i lahy koa e! Mbola manam-pinoana foana mantsy aho hoe tsy mbola maty izany lahy. Ry zareo rahateo nilaza fa hoe sambory fotsiny izy raha hitanareo fa aza tonga dia vonoina avy hatrany. Tena mbola nitahin'Andriamanitra lesy izany tsika roalahy ka Zay nataony mihitsy lesy e. nifanody soamatsara ihany ko. Za zao efa nihevitra fa maty koa lah tamin'ilay voakapan'ny sabatra iny. Tsy ny tenako no voa fa asa mety hoe nentin-kafanam-po loatra lery. Tamin'ny namelezana anah dia ny soroko no voakapa. Dia nanahoana ry ty a? Aa, efa nahazo fitsaboana tany amin-dry Dina ka. Ay, hum. Dia aiza indray izany zao ity no ahitantsika an'izany faty izany ry Toky a? Le izy aloha any amin'ny rihana farany ambony any e. Ka andao ary izany fa sao hisy hahita eto ihany ko. Izao mangingina izao mantsy no tokony hararaotintsika. Fa mba olona iza koa ary akia ireny tena tsy mahalala fomba ireny a? Raha tsy nahay niala angamba tsika dia nifao an'ireny teo ko. Tena mety nisy afera ratsy nataon'ireny taty matoa niridana ohatran'ireny ry zareo a. Tsy hitako akory moa na firy na firy zareo tao anatiny tao. Le fitaratra koa mainty be. Izay koa ange no nampakarako ny fitaratry ny fiarantsika e, mba tsy hisy hifankahalala ka. Mailo koa aloha ndry e. Tsy maintsy mailo akia, tsika ange olona be fahavalo e. Marina aloha izany e. Oay, jereo ndry nge raha tsy mitombo foana le setroka ao ambony ao e. Eny tokoa akia, toa sady mihamatevina ange izy izany no mainty be e. Eny hoa. Raha izao fijeriko azy izao dia ohatran'ny hoe misy trano may mihitsy ao. Ary sao dia mba le fiara teo ary nanao an'izany akia? Ka tsika indray no nahazo loza raha sanatria izany tokoa marina. Ka tsy tokony hiakatra ao ange tsika raha izany e. Dia ahoana? Avela ho fatin'ny hanoananao izany le renin'i Toky? Tsy aleo ve miala aloha akia dia rehefa mba milamindamina izao vao miverina? Maty ny fokonolona aty ange isika raha sanatria nanao zava-dratsy tao ireny e. Heno indry ary fa efa samy maneno izany ange ilay sifflet fanairana e! Heno indry izany e! Vao mainka manaratsy zavatra raha mandositra amin'izao tsika ka! Aleo tohizana ihany ny dia miakatra e! Raha mieritreritra ry zareo an, tokony hahafantatra fa zao tsika vao tonga! Fomba ahoana moa no nahavitantsika zavatra ao an-tanàna ao sahady? Aiza tsony koa moa ky ny handinihana an'izany an! Jereo fa zao nge ry zareo ireny vao miakatra avy any an-tsaha daholo e! Ny marina akia tsy mba maty fa ndao a! Oh leity ry Toky e! Hum? Toa misy olona miresaka ange ity any ambony any izany e! Hum! Sady angamba maromaro mihitsy ry zareo ao izao an! Dia ahoana anefa no ataontsika e? Zao letsy a! Andao aloha hiakatra fa rehefa tena akaiky izy ireo vao mikaroka hevitra indray tsika e! Ndao! Andraso aloha fa toa ato amin'ny rihana ambonintsika ato nge izany dia efa misy olona ihany koa e! Aleo aho aloha handady moramora mitroatra dia anarangaranao ary e! Ô leity ry Toky a! A! Ohatran'ny misy miakatra koa ny avy any ambany any izany e! Tss! Aleo tonga dia hidirana avy ato ambany ato fa izay lalana ihany lalana letsy a! Ndao! Ndry! Fa olona manao inona ry ty reto a? An? Eny hoa! Misy zavatra itangoronan-dry zareo fa andao tsika roalahy aloha hisidika etsy amin'itsy rideau itsy e! Dia ao no mitazana tsara an'izay ataon-dry zareo ao. Andao haingana tokoa letsy ary e! Sady toa avy ety koa izany olona avy ao aorianantsika ao izao ko! Misy fofon-javatra maimbo raikina ange ity ao izany e! Ka angamba letsy nisy zavatra nodoro an-dry zareo teo fa jereo ny lahy ange! Feno setroka eran'ny trano ange ity e! Reto tokoa ireo olona tao aorianantsika ry Toky a! Vita ve le ty a? Aravo a! Alefa le boîte vie ao any efitranoko haingana lahy e! Oay! Te, tena bandy fantatro ry tiany a! Fa fa ahoana koa ary zany letsy ry Andry? Aza miteny mafy aloha lahy sao henon'le patron eo e. Jereo tsara fotsiny izy rehefa miverina eo sao ialahy koa no diso fijery e. Hum, tena tsy diso fijery zany aho letsy fa tena izy iny a. Ny anarany mihitsy koa nge no niantsoan'io lehibe an'io azy teo e. Ity ary ilay izy patron. Raofy daholo ihany ireo lavenona ireo dia ataovy ao anatin'iny. Tandremo sao misy tavela eo an! Atero any an'efitranoko rehefa vita e! Eny patron a! Iny fa lasa lery ry Andry a! Andao haingana rano, ndao letsy e! Oay! Tena trano may tokoa ki io a! Jereo indry ity fijoalajoalan'ny afo. Ry lanitro ô! Ary sao dia mba le tranon-dry Toky akia io a? Aa! Le tranon-dry Toky? Eny e! Tena izy mihitsy io! Fa ahoana no tonga dia lasan-dry azy izany e? Ka hatramin'ny farany andrefany akaikin'ny ala kininina ange ny tranon-dry zareo io ilay olona nanontaniantsika tary e! Jerendry nge nefa raha misy trano hafa intsony any aorinany io e! Dia sanatria izany tokoa ve? Tena marina akia izany a! Andao nge anontaniana ny olona e! Dia ka tsy mahay ve akia ilay ramatoa be marary io raha izany? Aa! Arosirosy eny akaikikaiky eny aloha ny fiara a! Tsy misy olona azo anontaniana rahateo koa moa ity fa lasa nirôtra eny daholo ny fokonolona. Andraso ary e! Aza misy mihetsika. Ah, ah, fa ahoana izao? Ataovy eo ambony fotsiny ny tanana raha tsy te ho voajinjan'ireto sabatra ireto a. Fa iza moa ilay isany no samy mandrahona anah aty amin'ny tranoko ohatran'izao e? Izay asaiko ataonao atao fa aza be fanontaniana eo e. Maika izay, haingana. Sanatria a, sao heverin'ny lisany fa olona tsy misy dikany ary ny aty ka azo ampitahorina fotsiny. Ny tompony amin'ny filalaovana sabatra koa le ty izao a. Aiza ny sabatra teo? Mitady ho aiza ity tanana e, ho aiza ho aiza? Aleo samy hampiasa ny sabatra le ty dia hita eo izay mahery a. Izay maty eo amin'izay alefina. Tsy manam-potoana hiadivana aminao izay e. Omeo fotsiny ny tanana hafatotra dia vita. Raha tsy olona adala ko hanaiky ho fatoran'lah. Tandremo tompoko fa mitady haka an'io sabatra eo an-doha-fandrinana io izy a. Ny faty no raisinao raha vao mandrairay an'io izy e! Za ve no ampitahorin'lah amin'izany e? Eka mihetseh ary eo jereko, mihetseh kely ange! Ah, tsy matin'lah zany ilay ty e! Inona ary ny anao rehefa tsy azo raràna e? Ity lesy pa! Tafiditry ny jiolahy ny trano raha fa mandeha any lah, tairo daholo ry zalahy! Haingana lah e! Enjeho ny rano fa aza avela hivoaka eo, haingana lah! Ho aiza eo ty e! Kay kay kay! Maty aho e! Vonjeo! Hioko izay kia. Ndrisy akia. Dia vovoka sisa ilay ramatoa be mampalahelo akia. Dia atao ahoana izao ny filazana izao amin'i Toky e? Tsy maintsy lazaina aminy nefa. Saingy atao amin'ny fomba milamina tsara. Izao an. Fa atao ahoana aloha ity razana ity e? Izao e. Mandeha aloha jereo anaty fiara ao fa misy daba kely izay ao. Ataontsika ao anatin'izay aloha izy dia heverina ny hanaovana azy rehefa tonga any an-trano kia. Andraso fa alaiko ary izay e. Iza loatra ary ny olona ratsy saina navanona an'izao e? Inona koa ny antony? Ity akia ilay izy a! Ao, samia mandroaka dia ndao handeha akia fa mahaontsa loatra mijery an'izao rehetra izao ka. Maha te hamaly faty. Hum? Hamaly faty an'iza anefa? Tsy voajerin-dry koa moa ny numéro an'ilay fiara teo ko. Tampoka loatra akia dia tsy voajeriko a! Ny hany fantatro fotsiny a, dia quat-quat gris ilay izy, dia fitaratra mainty. Ka tsy mampiavaka azy mihitsy amin'ny hafa anie izany e! Maro ny olona manana ny toy izany koa. Fa ahoana hozy ny olona tamin-dry e? Ahoana hozy izy ny fokonolona? Olona tsy fantatra mihitsy hono e! Teny an-tsaha hono ry zareo no nahatazana an'iny fiara iny an! Dia fotoana fohy avy eo dia niredareda ny afo. Tsy tongatonga ho azy akia izao zavatra izao fa tena misy antony goavana mihitsy an! Mazava ho azy kosa ange izany e! Hatao mpanan-karena toy ireny ahoana moa akia ny hankahala an'izay olona mahantra toy izao raha tsy misy antony ao? Ary sao mbola ry Davida sy ny ekipany indray ary ireny akia? Ry Davida? Fa inona no antony? Mety fantany ohatra toko dia aty izy mamaly fatiko. Izany ve? Zavatra mety hitranga ange izany e! Vita ity fa andao aloha tsika handeha sao dia lozan'iny lehiben'ny fokontany eo indray e. Mbola misy taratasy omena antsika mantsy hono. Ndao ary e. Eh, dia izao moa sisa ny niafaran'ity trano ity. Mendrika valifaty kosa angamba izao ka. Za indray tiana sy mivalifaty. Nefa efa iaraha-mahalala izao fa tsy mahomby. Mbola izany ihany ny atao an-tsaina. Inona akia no mahavariana an-dry ao a? Hmm. Andao fa avy aho e! Hmm? Mitsangana nareo fa aza mora milavo lefona ohatr'izao e. Mbola ato an-tranonareo nge zay e! Tsy vanona lisany e! Nahoana izay no tsy navela nitazona fitaovam-piadiana raha tena mahery tokoa nareo e? Zaranareo aza fa tsy notapahanay teo ny tendanareo ko! Mandraky ny efa resy tony mbola may vava ihany. Tsy nandresy anay izany lisany raha mifandanja tsara letsy ny fitaovana a! Tapeno vorodamba ny vavan'ireo ry Andry dia andao ho entina fa mandreraka mihaino ny redirediny eto ka! Sss! Any lisany lesy ny alefa anay ny retour a! Miteniteny foana Ataony lafahafa be amin'izao tsony angala an! Tsy mbola fantatra aza na ho vonoin'i mademoiselle mihitsy ko. Vita reto ry Toky dia ahoana? Ah, ho entina manaraka antsika letsy ireo e. Samia mibata iray avy dia ndao e, ndao. Andao ary e. Ndry, ary taiza vetivety teo lahy ry Toky e? Mbola niantso telefaonina an-dry mademoiselle aho letsy sady naka an'ity boite ity e. Adinontsika tao ambony tao mantsy izy ity ko. Eny tokoa marina. Zany no hoe ny faty alevina indray no adino. Ka efa samy maika tsika sy ialahy ko. Fa nanahoana aloha ny teto e? Tsy nisy nihetsika ireto olon-draharaha ireto? Ry zareo rehetra ara lasa nandositra daholo ko. An? Nandositra? Eny oa! Vao hitan-dry zareo fa azontsika babo ireto dia lasa daholo izy rehetra na lahy na ny vavy. Mba mahagaga koa nge letsy zany ry Andry e! Tsy mahagaga lesy zany ry Toky a! Fa ahoana ka? Adinon'lah nga le fitenenana hoe rehefa voakapoka ny mpiandry dia miahaka ny ondry? Ary raha azoko tsara ange lty izany ka olona noterena hiasa tato daholo fotsiny izy rehetra ireny raha izany fa tsy tena hoe sitrapony velively e! Ka zany no midika fa olona mpanao an-terisetra ry zalahy reto e! Angaha le tsy vitan'izany fa jiolahy matevin-koditra mihitsy e! Saingy tsy misy mahafantatra e! Jiolahy manan-trano lesy ka sarotra atao hoe olon-dratsy e! Ndry! Fa angaha lahy ity niantso polisy e? Aa, tsy niantso aho ka! Ka izy io tonga amin'ny fiara io ary e? Hum, tsy fantatro. Fa miomàna tsara fotsiny ihany letsy aloha ry Andry ka! Hum! Tovolahy maromaro ireto nivoaka avy tao izany a! Mety ho naman-dry zalahy ireto fa jereo tsara letsy ry Andry fa raha vao ratsiratsy fihetsika tonga dia asio fa aza misalasala mihitsy ialahy a! Andry, misy tovovavy koa nge ity izy izany e! Toky! I Andry! Oay! Mademoiselle Vero, fa ahoana izao ka an? Manahoana aloha nareo roalahy e? Manahoana Vero? Vita ny asa? Ay, vita soamatsara aloha hatreto e. Miandry izay ho tohiny sisa tsika. Tsy inona intsony moa no hitohiny eo e. Tsy efa azonareo daholo izay ny zava-drehetra? Eny e, azo aloha e. Fa ny mampalahelo fotsiny dia efa nidoran-dralahy ny fatin-drain'i Mademoiselle Dina e. Ah! Nidorany e? Eny hoa. Fa inona no antony hono ry Toky? Hum, dia tsy fantatray mihitsy aloha e. Ity anaty boaty ity izao ny lavenona. Andray! Ka asa angamba izao no alahelon'i Mademoiselle Dina raha mandre an'izao izy ko. Dia atao ahoana aloha ireto olona ireto e? Raha za nareo a, avelako ireo dia aleo manam-pahefana no handray azy eo. Ka tsy izany ange no nifanarahana tamin'i Mademoiselle Dina e! Na ireo voaporofo fa maty, na hoe tonga anay eo anatrehany dia izay tiany hanaovany azy ihany indray ko. Ka andraso ary fa antsoiko an-telefaonina izy dia ho henoy izay ambarany e. Vetivety fotsiny an! Aa! Fa hono letsy ry Andry, mba aiza daholo ireto bandy niaraka tamin'i Mademoiselle Very ireto e? Tsy ny olon-tiany ve lesy matoa miaraka aminy a? Roa lahy izy ireo ary izy koa roa vavy ka tsy miady tsara ny resaka. Sady toa zanak'olona ambony mihitsy ange ry zalahy izany e! Hum. Manana anjara ihany letsy ny manana ka. Izay ihany nge dia azoko e! Ein, dia nanao anao mademoiselle? Avelao eo ihany izany ireo fa andao tsika handeha e! Any an-trano indray tsika miresaka. Andao ary e! mampisalasala anareo eo e? Iza ilay namanao? Ie, Androso ka. Izy no Andry, le miara-miasa amiko e. Hay, faly mahafantatra an'i Andry. Za koa mitorak'izany mademoiselle. Dina ka. Andao aty miresaka e. Fa ahoana ary no i Dina mihitsy no sahirana nampandroso anay e? Tsy mba fombany mihitsy anefa izao hatramin'izay ko. Mipetraha ary nareo roalahy dia inona ny arosanareo e? Aa, aoka ho amin'izao ihany re ry mademoiselle a. Marina mihitsy izany. Manomboka izao dia antsoy amin'ny anarako aho e. Dina fa tsy za mademoiselle izany intsony. Azonareo? Eny ary re e. Nefa tsy mampaninona amin'ny. Amin'iza e? Iza no nandraranareo an'izany? Tsy haiko, ohatra hoe ny olon-tianareo. Mety ho sorena raha mandre anay hoe miantso anao amin'izany ko. Asako. Hay ve e! Tsy mbola eo izy aloha amin'izao fa tsy maninona ka. Fa inona hoa ny arosanareo roalahy e? Sa ze tiako? Ze fantatrao fa mety re atao e. Tsy maninona e. Andraso ary fa alaiko vetivety e. Ô leity ry Toky a! Maninona ka? Hay ve tsara fanahy be toy izany iny zanaka vavin'i Rapanana iny e? Tsy nanao ohatran'iny leity izy hatramin'izay fa tsy haiko izay nampiova azy tampotampoka teo a! Hum! Fa izy kosa aloha dia tena tsara tarehy mihitsy e! Ny bika moa aoka fotsiny. Shh! Mangina fa efa izay tamin'izay izy e! Mangina! Reto ary dia mazotoa e! Ndry! Ary toa le tena mahery be mihitsy ity nentinao aty ity ko an! Ataovy fa ilainareo io hampitombo-tsaina anareo e! Ka raha mamo eto nge zay de tsy ho loza? Rehefa mamo de matory fa hanao inona indray moa e! Vero a! Ahoana akia? Avia aty fa inona ary ny ataon-dry any e? Ka manamboatra an'ity boite ity aho akia. Hay tokoa moa! Angaha moa mbola tsy vita akia? Ah, efa vita ka. An? Boite? Angaha le izy? Loza ity. An-dry zareo lesy izany fa ity ny antsika. Hay manana boite koa nareo? Efa hitan'i Toky ve izany le boite? Efa fantany ny tantara? Aza hitako ka ho kivy eo izy. Ity akia ilay izy a! Ity. Angaha akia efa fantany? N'inona? Ity boite ity ve? Hum, tsy fantany ka. Fa boite inona izany ry izy roa vavy e? Boite inona? Izany hoe fa boite ahoana aloha izany any aminao izany e? Ah, tsy, tsy, tsy izany fa. Inona ary reto mahazo anareo e? Maninona raha tonga dia lazaina e? Ao letsy, teneno letsy ry Andry a, teneno a. Zao re no izy, Lazao Dina mantsy e! a, azonay nge ny fatin-drainao saingy. Saingy ahoana ry Andry a? Efa nodoran-dry zareo. Asa na hoe saika afeniny angambany dia ny lavenona sisa no tratranay ary io anaty boaty vy io. Ry lanitro, ny lavenona sisa? Amboary re ny saina mademoiselle. Tsy very faty ange izy fa io tonga io ao anatrehanao io e. Saingy izy efa lavenona fotsiny. Tsy izany mihitsy no mampalahelo ahy ry zareo a. Lazao azy ange ry Vero a. Izao angamba ny lahatra ry reto fa. Lazao kia. Fa, fa misy inona ry reto a? Misy inona e? A? Ka ny lavenon-dreninao koa sisa io azonay io fa. A? Nodoran'ireo tsy mataho-tody ireo velona tao an-tranonareo izy e. Andriamanitro. Niezaka ihany izay ny hamonjy saingy tsy voavonjy intsony ka ny lavenony sisa io anaty boaty io. Neny o, fa nahoana loatra re? Ka re izay e. Mahaiza mionona ry Toky a. Tsy ianao irery no voa toy izao fa na za koa aza ange e. Fa niangaran'ny vintana inona tsika ry Dina no nidoran'olona ohatr'izao daholo na ny rainao na ny reniko a. Aa, tena tsy rariny e, tsy rariny e. Ee, aoka izay reto fa mahaontsa loatra ireto mijery anareo. Ah, te hamaly faty ary Vero a. Aleo hiverenako any le tsy vanona ireo dia mba hodorako velona koa ireo e, marina e. Ka efa lasa manam-pahefana izy fa tsy ho hitanao intsony e. Tena tsy rariny e. Aa, mipetraha aloha dia alamino ny saina. Raha ny sitrapoko koa nge ry Toky dia nanao toy izany e, saingy efa diso aoriana loatra. Raha nampoiziko toy izany mantsy ny nanaovan'ireo ny raiko dia nasaiko nentinareo taty izy ary nidorantsika teto mihitsy. Hum. Mitovy saina koa ireto amin'ity valifaty valifaty ity ka. Soa ihany fa haiko ny manodina ny resaka aloha e. Vero a! Hum? Eto aty ilay médaille nomen'i papa ahy horohako eto fa iny izany sisa no ataoko fahatsiarovana azy ko. Ay. Ty ary akia. Ty. Ny ahy koa izany. Ity meday ity sisa no mba ahatsiarovako an'i Neny anie e. Ah? Izany hoa. Ary tena saiky mitovy ange izy izany e. Omeo ahy daholo e. Oay, tena mitovy ry reto reto a. Ah? Mitovy? Tena mitovy. Jereo ndry tsara ange e. Ny ahy misy ny anarako ange misoratra ao ambadika ao e. Dia ny anah koa ohatran'izany ka. Andraso hoe vakiana. Mm, Rapanarivo Tokimiarison. Ah? Ahoana tsara? Zany ve ny anaranao? Ah, eny mademoiselle, fa, fa ahoana ka? Andraso nge fa vakiko koa ny an'i Dina e. Rapanarivo Dina Miarisoa. Sao dia mpianadahy ary nareo reto? Ah, pe- mpianadahy? Mpianadahy nareo ka. Tena mino an'izany aho. Dia reniko izany ny nidoran'olona velona iny. Andriamanitro ô. Neny a. Indrisy ry neny malala. Dia tsy nahita ny endrikao akory ve aho? Aky izay ah. Ah, Azavao mihitsy aloha fa tena tsy mazava mihitsy ange izao e. Ndraso fa asehoko anareo ny kara-panondroko e. Io. Dia jereo raha mitovy ny anaran-dray aman-dreninay. Rapanarivo ny ray sy ee. Rapanarivo ny ray a, dia Rasoamanantena ny reny. Ka ahoana? Izay ve no anaran'ny reninao ry Toky? Eh, ty koa ny kara-panondroko e, ao, io dia jereo nge. Mitovy reto e! Ireo koa no anaran'ny ray aman-drenin-dry. Eh, dia ahoana raha nahatonga anareo ho tafasaraka toy izao ka? Ny iray any anaty fahantrana lalina, moa ny iray milomano tao anaty fahasambarana tanteraka. Izay aloha dia tsy fantatray intsony kosa e! Fa ny fantatro izao dia ny maha anadahiko an'i Toky. Faly aho na dia izao aza ny fahoriana ry reto a! Efa ela mantsy no naniriako mba hanana anadahy izany. Toy izany koa ange ry Dina e! Imbetsaka mihitsy aho izany nanontany an'i Neny hoe sao dia mba mbola mety hiteraka vavy izy mba hataoko anabavy. Saingy dia nomezany fotsiny e! Ka izy efa lehibe sady narary izany kosa ve ry Toky dia mbola hiteraka ihany a! Ka tsy vao izao nge izany f'efa hatramin'ny nahazaza ahy e! Ajanony any izany ranadahy fa etsy mitsangana dia raiso ny tanako a! Mpianadahy tsika manomboka anio. Ndry, nifamihana izy mianadahy. Zao vao hitako ny fitoviana eo amin'izy ireo fa ny ray trotraky ny fiainana sy ny fahantrana fotsiny dia somary hafahafa kely. Arahabaina izany nareo mianadahy fa tafahaona soamatsara e. Dia mba hiara-paly aminareo koa izay. Hum, tafahaona tokoa letsy izay na dia tsy fantatra aza ny antony nampisaraka satria nampihaonin'ireto lavenona ireto indray a. Tsy vitan-dry zareo fony fahavelony angamba nampihaona anareo ka zao izy efa lavenona izao vao nanao an'izay nety re e! Izy roa ireo ihany tokoa no hany mahalala ny antony ka tsy aleo apetraka amin'ilay hoe tsiambaratelo amin'i papa sy neny? Marina tsy azo idian-kevitra izany e! Fa ny mba ahitsiko kely dia ny fiantsoanareo azy ko. Ny amin'ny hoe papa sy neny ve no tian'lah ambara aloha ry Andry a? Izay mihitsy lesy ry Toky a! Fa ahoana ka? Toa manimba sofina be mantsy ny mihaino azy. Ka iza no handefitra aminareo mianadahy? I papa sy maman ve sa dada sy neny? Tsisy handefitra izay fa aleo hijanona amin'izay e! Mba hitoetra mandrakizay izany mba ho fahatsiarovana ny toerana nisy anay mianadahy. An'iza ny telefaonina maneno izany aloha e? Oay, anà izay. Allô? Eny tompoko. Ay! Eny ary tompoko. Fa iza izany akia? Ny polisy e! Miantso antsika hanatrika ny famotorana azy roalahy ondry. Aa, za aloha tsy hanatrika an'izany ry Dina. Aleo ny lalàna no hanafahy an-dry zareo e. Za koa ka. Hum. Mbola mihevitra ny hanao valifaty ihany izany nareo ny dikan'izany? Efa niony izay mianadahy dia ampy anay izay fa aleo tokoa ny lalàna ny hamaly faty azy ireo e! Sa ahoana ry Toky? Ah, marina mihitsy izany ry Dina. Valifaty namotsitra ange izany ny anareo e! Tsy maninona akia a! Hain'ny lavenon'i Papa sy Neny ny nampihaona anay mianakavy, noho izany tsy maintsy hainy koa ny mamaly faty an'izay nanao ratsy azy e! Izay izany vao hisy valifatin-davenom-paty ko! Valifatin-davenom-paty. Nosoratan'i Maminiaina. Ho velomin'i Lanto sy Vanintsoa. Miaraka amin'i Faly. Bruno. Sy Neige. Ary Roland. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva nanatontosa.